Miraba tombo kilasy tombo vavy tonga soindray ato anatin'ny fandarina alalino iarahanao amin'ny sampana fampalam-baovao ny Cool TV. Isan'ny vaovao nisongadina tao anatin'ny herinandro izay ny mikasika ny Doroala ao amin'ny valanjavamboary ny Akarafantsika izay ao anatin'ny faritra Boeny teo anelanelany 20 septambra hatramin'ny 4 septambra valanjavaboary mirefy 750 hektara no may tao amin'ny alana Akarafantsika 2,900 hektara amin'izay no ala. Faritra izay ahitana tambony amin'ny resaka Doroala sy Dorotanety ny faritra Boeny. Misedra olana ny valanjavaboary saingy misy ihany anefa ireo sehatra samy forina sy apetraka entina analefahana ny fiatraikan'izany. Entina aminao anatin'ity fanadidina ity ary ny antsiprian'izay. Valanjavaboary nasionaly hita ny avaratra andrefan'ny Madagasikara ao anatin'ny faritra Boeny ny valanjavamboary ny Akarafantsika andalovan'ny lalam-pirenena faha-efatra Antananarivo Mahajanga any amin'ny 500 kilometatra amin'ny alana Antananarivo ary 410 kilometatra any Mahajanga. Isan'ny mampiavaka ny ala ny fitobian'ireo varika izay tsy hita afa-tsy eto Madagasikara. Raha ny fanazavana azo miisa 9 ireo karazana varika hita eto Akarafantsika, 720 kosa ireo karazana vorona, 570 no tsy hita afa-tsy eto amintsika. Ankoatr'izay ahitana biby hafa isan-karazany tahaka ny tanalahy, ny bibilava sy ireo maro hafa. Misedra olana nefa ny valanjavamboary ny Akarafantsika amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Raha nantontanisa avy amin'ny MNP Madagascar National Parks teo anelanelany 20 septambra hatramin'ny 4 septambra valanjavaboary mirefy 750 hektara no may tao amin'ny alana Akarafantsika 2,900 hektara amin'izay no ala. Ny afo zany dia ao anatin'ny fotoana tokoa tsika ankehitriny. Misy resaka bedabeta anatin'ny serasera-tany milaza fa hoe may noyau dur dia tenenina mazava aloha fa tsisy noyau dur may. Noyau dur dia io ilay tenenitsika hoe ao ny ivon'ny parka, ao ny bankin'ny parka, ao ny mason'ny parka. Tsy may zany io tenenina mazava eto. Misy ala may fantatsika ho azy teneniko izay hoe maro ny antony mahatonga an'io. Fa ny hita aloha zany hatreto dia hoe ny sarotra zany ny fiainana satria miditra amina fotoam-pahavaratra tsika izao période de soudure hoy tsika dia mitady vola maika. Malagasy mitovy amintsika ireo mitady vola maika ny olona zany dia fatana charbon no hita fa source an'ilay afo tao inona tianao tenenina amin'izany dia hoe misy antony maromaro ny zany famaizan'ny parka zany. Ny antony voalohany zany dia filan'ny olona ilay izy satria rehefa misy ny tsy fahampiana takatsika olombelona normalina mihitsy rehefa misy tsy ampy izy dia any amin'ny toerana ahitany zavatra mora raisina no andehanany voalohany. Amin'ny ankapobeny misy antony maro ny fanimbanan'ny ala fa isan'ny govana indrindra ny filan'ny mponina. Faritra ahitana tambony amin'ny resaka Dorotanety sy Doroala ny eto amin'ny faritra Boeny. Efa nisy ny olona niakatra fitsarana. Zany tamin'ny fotoana aty dia raha mahakasika an'Akarafantsika sy manodidina anazy amin'ny resaka feu afo sy défrichement sy carbonisation illicite dia 420 zany no olona efa natolotra ny fitsarana. Mbola misy olona samborina fa lasa nitsokana anaty ala ilay izy. Efa fantatra zany hoe firy ny olona tratra amin'ilay izy dia mbola misy an'izay resahana zay hoe mission de répression zany mandeha amin'izao fotoana izao iarahana amin'ny OPG DRED, ny gendarmerie, ny polisy any amin'izao fotoana izao mbola hitohy io zavatra io. Raha ny antontanisa avy amin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fambovarana maharitra raha ny eto amin'ny faritra Boeny ny taona 17 velarina mirefy 4,570 sy 4,4 hektara no may raha toka 5,707 sy 4,2 hektara ny taona 2012. 10 isanjato amin'izany no bozaka ary 10 isanjato no ala.
amin'ny 10 isanjato alio dia 4 isanjato azomay raha toa ka 9 isanjato no toeram-pambolena. Mikasika ny toerana nahitana afo na point de feu teto amin'ny faritra Boeny hatramin'ny taona 2024 miisa 10.040 sirial izany raha toa ka hatramin'ny faran'ny volana septambra 2024 teo miisa 7.707 izany. Mizara roa mazava tsara ny fitantanana ny alana Karafantsika, ny ao anatin'ny manontolo dia anjara asan'ny MNP, ny ety ivelany sy ny manodidina kosa dia andraikitry ny OPCI, organisme public de coopération intercommunale, na ny fikambana ireo commune mitovy fijery momba ny fiarovana ny tontolo iainana ny fikarakarana izany. Ankoatra ny tsy fandriampahalemana izay misy ivelan'ny parka, olana lehibe sy mamotika ny parka ihany koa raha ny fanazavana ny fisian'ny fifindramonina. Olana sedraina manko izany zao dia ny tsy fandriampahalemana aloha voalohany indrindra, dia ao koa ireo fisian'ny fifindramonina izay miditra aty amin'ny motsy ny OPCI irery fa ato amin'ny faritra Boeny mihitsy ny tratran'ilay izy. Dia ireo zany zao ny olana lehibe, tena lehibe amin'ny fanatratrarana ilay tanjona izay napetraky ny OPCI hoe afaka 10 taona zay tokony ho filamatra amin'ny fampandrosoana sy ny eo indrindra fa amin'ny lafin'ny tontolo iainana. Misy kakay misy sommation aty atao dia kakay von'olona, dia matahotra ilay olona eo fandraisana andraikitra amin'ilay manodidina ny tontolo iainana zany. Raha misy olona mikapa hazo hoe tokony ho tenenina dia tsy samy teny ny olona fa dia jerena fotsiny fikapana hazo. Na tokony hanao dia misy défrichement tokony andraisana andraikitra dia tsy samy mandray andraikitra ilay olona satria tonga dia matahotra an'izay. Izay zany ao ny resaka tsy fandriampahalemana. Ao koa ny resaka fanarahan-dia adoran'zareo ny tanety, adoran'zareo ny ala, dia tsy afaka manara-dia ilay mpanara-dia. Dia io simba mazava ho azy fa miteraka ny fahasimban'ilay tontolo iainana zany le fahamaizana. Dia eo amin'ny resaka fifindramonina indray fifindramonina avy any atsimo zany tena nitarika an'ilay fahasimbana. Tonga avy any zareo dia tonga dia mipetraka amin'ny toerana iray. Eto amintsika eto Madagasikara mbola malalaka be fivezivezena, dia ilay izy lasa problème national mihitsy fa tsy aty Boeny irery. Dia sarotra be ny tenenana hoe ndana miverina na fandroana ilay olona eo koa izay satria amin'ilay fahalalahana eto Madagasikara izay. Nefa izy tonga avy any tonga dia mipetraka mamorona tanàna iray any ampovoan'ny ala izay tokony arovana any dia sombatiny dia anaovany fambolena dia mitokona ao dia tsy miala ao. Amin'ny ankapobeny misy eo amin'ny endrika mazava tsara izay fampitehan'ny ala ataon'ny mpiavy izay. Ny défrichement na ny fandoroana miampy fambolena, eo ihany koa ny fandoroana ary miampy fitsoahana noho ny tsy fandriampahalemana sy tsy ahafahana manenjika azy ireo. Tsy fantatra mazava raha ny fanazavana trany ny isan'ireo mpifindra-monina ireo saingy ny fambolena amin'ny ankapobeny no tena iveloman'izy ireo rehefa tonga ao anatin'ny ala. Raha ny fanazavana avy amin'ny fiarahamonim-pirenena miaro ny tontolo iainana eto amin'ny faritra Boeny, avy any atsimo any ny tena iaviany ireo mpifindra-monina manimba ny ala eto amin'ny faritra Boeny. Fantatsika tsara fa ny any Belohandroy zany ny centre amin'ireo olona reo, ny sita iangany. Beloha moa izy Belohandroy. Dia any zany misy fotoana misy sécheresse. Dia nanarotiny olona izay efa tia toerana koa no namindra an'ireo olona reo satria tamin'ny findorana teo aloha nisy marché ana-katsaka enjana be izay hitan'ny pubisme international. Dia hoe tongava ty tsika havana fa misy ny fambolena katsaka azo tao ampidiram-bola. Dia nefa ny problème an'ilay migration zany tsy dia tena ilay olona ilay mifindra-monina no lasa nanan-karena fa collecteur izay tena manana an'ilay marché goavana be. Olona reo matetika miala avy any amin'ny taniny any tsy mandoa frais fa mandeha fotsiny. Fa aty efa misy organisation efa mipetraka amin'ny accueil. Izay olona tonga ao zany tsy voatery hoe olon-dratsy jiaby. Fa misy partie mba hoe tonga mihitsy izy mba mitady asa miditra amin'ny circuit officiel sy ara-dalàna amin'ny
fitadiavana le fifindra-monina satria tady tsara fa zony malagasy no mandehandesy vezivezy eto amin'ny tanindrazana. Raha ny fanadihadiana natao hatrany ao Anjiji no voalaza fa plaque tournante ny fifindra-monina avy any amin'ny faritra Atsimo tonga ao amin'ny faritra Boeny. Iray amin'ny mpifindra-monina nahazoana fanazavana i Vilisoa avy any amin'ny distrika ny Beloa faritra Androy ary ny fifindra-monina any Madiro Maroanaka izay 12 kilometatra ny komina Tsaramahandroso ao anatin'ny faritra Boeny hatrany izy. Iray amin'ireo mpifindra-monina mivelona amin'ny alalan'ny fambolena katsaka sy famokarana arina. Ary diraha aty moa le avagny izy eo na mahavita ava te le misy folo misy roapolo le azony tegna na araka ava te mahava tegna amidy Tsaramahandroso. Arak'izany fitadiavana sy ampivelomana mahavelona kokoa mihoatra ny tany Atsimo no tena antonjiany ireo mpifindra-monina ary antony fahampotehany ampanala amin'ny faritra Boeny raha ny fanazavana. Zany misy ohatrany efa lasa kolotsainan'le olona mihitsy le izy. Efa lasa culture zareo le izay fahitana azy tsy zay tsy voatery zay ny marina fahitana anazy atao amin'ny page efa lasa kolotsainan'le olona zany le izy hoe misy ny sasany miompy izy dia alony mandoro an'io mba azahoany an'le zavatra kely hoan'le mifisy tsy te hiraraha mihitsy hoe misy ala mety voakitika avy eo inge ao anatin'le izy dia mety zay zany ny hitako hoe mampiakatra be anazy lasa mipetraka ao tsain'le olona hoe zay mila mandoro mba hoan'le ho sakafon'le biby fiompinay rehefa avy eo. Zay zany ny hitako hoe mety mampirongatra be an'le afo amin'izao zany. Mpamboly iray ato anatin'ny faritra Boeny anatin'ny tanàna iray antsoina hoe Ambalabakisiny Jean-Louis. Mpisedra olana hoy izy ny fambolin-kazo na efa misy aza ny ezaka ataon'izy ireo. Olana aty aminay amin'ny resaka fambolena dia tena tsy misy fa ny olana rehefa mahavokatra dia izy potehin'olona, doran'olona dia kapain'olona. Zay zany ny olana. Fa raha fambolena indray dia izay volenao dia tena tsara, tena vokatra. Zay zao eo amin'ny 5,20 eo koa zao zay mpikampanety. Raha ny tany vita volona eto efa magnanika amin'ny 200 hektara mahery. Dia raha ny santapahapotena aloha amin'izao dia tena efa magnanika ho 50% mihitsy. Satria raha zanakazo ambolena 2 taona zany midoran'ny afo dia tena forehitra tanteraka. Dia miandry an'ilay maniry kely boaka amin'ny vodiny indray zany. Dia amin'ny herintaona koa ohatr'izay koa. Fa raha mba mivolo 2 taona 3 taona miakatra izy efa mba hoatan'izao efa tsy maty ny motro koa. Mifampiankina ny zavaboary maneran-tany. Antoka iray arovana ny tontolo iainana mba hiadiana amin'ny fiovan'ny toetr'andro, ny fisian'ny zavaboary tahaka ny ala raha ny fanazavana. Raha ho an'ny faritra Boeny manokana, raha nantotanisy avy amin'ny ONE amin'ireo distrika enina Ambatoboeny sy Soalala ny distrika izay isany ahitana ny vokatry ny fiovan'ny toetr'andro betsaka indrindra. Ny distrika ny Mitsinjo kosa no marefo indrindra. Raha ny fanadihadiana natao teny fotony sy ampivelomana maromaro no foronina na ny AGR, activité génératrice de revenus, entina miady amin'ny fiovan'ny toetr'andro vokatry ny fanapahana ala eto amin'ny faritra Boeny, indrindra ny fiarovana ny ala na Karafantsika, isan'izany ny fanaovana arina na ny charbon vert. Charbon vert zany dia tsy inona fa le fambolem-kazo zany hoe mamboly hazo anaovana charbon. Mba hievitena zany hoe tsy hiditra loatra any le olona anao charbon satria haitsika malagasy mbola ataontsika hoe 20 isan-jato mampiasa charbon daholo. Filana tsy azo elana aloha zany hatreto ny charbon tsy metaky loatra na Karafantsika izy amin'izay. Mba eto izy miasa manao charbon, mahazo permis ara-dalàna vao amin'izareo amin'ny administration forestière. Zay le zany misy mpikambana ana 5,20 eo zany zareo mpikambana anatin'le gare, le groupement des adhérents reboisement reo zany manao le charbon vert eto. Dia zareo mahazo fidiram-bola amin'le resaka fanaovana charbon vert. Eto Ambalabakisiny izay faritra mandina ny parka Karafantsika hatrany, 80 hektara no trandrany ireo mpamboly entina mamokatra izay charbon vert izay nanomboka ny taona 2024 hatramin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Ity sy ampivelomana ity izay miady amin'ny fanapahana ala saingy manampy ihany koa ny mponina amin'ny fivelomany. Manampy eo amin'ny fivelomana izy voalohany ary manampy ihany koa ao tokantrano na amin'ny resaka fampiasa ao tokantrano. Izahay zao raha manao trano zao izahay ireo mpamboly azy ireo
tsy mandeha mangataka hazo any amin'ny parc ty satria raha parc national zany zao efa tsy azo kitikitiana tsony zany ary amin'ny ny ala voajanahary fa de manana tombony zay nefany efa hazonay ato no alainay andeha novanay trano mikasiky ny ao tokantrano kosa zay sady mahazo vola zay amin'ny vidiny charbon de mbola mahazo koa zay tsy mividy tsony zay charbon fa charbon zay vokarina ihany no ndesinay ampiasainay ao amin'ny tokantrano tena nisy olana mihitsy ny fambole resaka hazo satria am'izao fotoana zao izy na de kobay nompo na de kobaiky hazo anakiraiky tratra aminao kapainao amin'ny parc national de mampigatra anao kanefa am'izao fotoana zao mahazo tompony avy zay fitegnako zay zahay am'le namboly misy olona tsy namboly ara tonga aminay indray mba mividy mba homena ro hazo zay mba misy zavatra mboarinay anamboatra valakosoa zay de mba aty aminay ro mangataka nay zany raha ny hazo anakiray matavavoaka eo amin'ny charbon gony raiky gony roa zany farany ambony zany ny hazo ray rehefa vokarina le izy raha ny fanazavany filohan'ny gara na ny groupement des adhérents au reboisement na ny fikambanany mpamboly hazo eto Ambalabakisiny ity indray isan'ny taona ny mampiakatra vokatra izy ireo ary mandina ny iray alina ariary hatramin'ny 5 sy iray alina ariary ny gony charbon iray mponina amin'ny commune Andranofasika ihany no mandray ny vokatra. Fa ankoatra ny sehampiariana charbon hita ato amin'ny faritra Boeny tafiditra trany ao anatin'ny faritry ny ala na Karafantsika fokotanina Pombilava ihany koa ny sehampiariana fiompiana tantely iray entina miady hatrany amin'ny fahampitehan'ny ala manodidina na ao anatin'ny parc Karafantsika izay hatrany ny faikana tantely any anatin'ny ala izay antony iray mahapotika ny ala ihany koa raha ny fanazavana antony namoronina ny sehatra ivelan'ny parc. Zahay mandeha any agnatin'ny parc makandregny vokatra anay reny betsaka zavatra rarany lalàna mbola voakitika anay ary maneraka loza ho an'ny parc ho an'ny zavaboarin'Andriamanitra zay ierovantsika le fiakanay tantely traditionnel any agnaty ala satria misy mbola tsy maty ny afo efa mandeha ny olona le mpiakaza mandeha tsy andrefa ao afara le afo zany magname problème ho an'ny faritra Ierova. Nanomboka ny taona 2012 no efa nisy ny sehatr'asa fiompiana tantely analefahana ny fiantraikan'ny fampitehan'ny ala ao Karafantsika. Mandina ny 50% ireo mpiompy tantely no efa mivondrona amin'izao manao izay sehampiariana izay ary tsy mamotika intsony ny ala. Moka 15 litres par tety io 15 litres isaky ny risy maka vokatra ny roa isa-taona satria maka zay multifleur maka zay palissandre satria zay agnatin'ny parc tsy de manana karazan-kazo maro tsy ohatran'ny faritra velany satria velany agny misy mokonazy misy mangrove misy karazana fleur maro be fa ato aminay de fleur anankiroa ihany multifleur de palissandre. Amin'ny ankapobeny saika hita manamorona ny parc Karafantsika ny fepetra entina miaro azy amin'ny alalan'ireo sehampiariana maro. Ankoatra efa voalaza teo aloha dia isan'ny olana sedrainy ny anivo ny valan-javaboary manerana ny Madagasikara ihany koa ny tsy fahampiny ny fiambenana. Raha nantontanisa dia amin'ny MNP olona arivo no miambina valan-javaboary 370 izay mandina ny 4 tapitrisa hektara eo. Olona iray miambina 420 hektara. Ankoatr'izay, mbola betsaka ny ezaka atao entina miady amin'ny fanapahana ala izay miteraka ny fiovan'ny toetr'andro. Raha ohatra manio dia izay resaka hoe tiany texte momba l'immigration. Faharoa ny accès an'ny olontsika amin'ireny ressources naturelles reny satria ny fiveloman'ny olona aloha zany eto Madagasikara eto dia midépendre amin'ny ressources naturelles betsaka. Tsy zay tena tsy maintsy miditra amin'ny fitrandrana rena voajanahary mila tena mijery zany tsika hoe ahoana no ahafahana migérer amin'izay amin'ity resaka accès zay no lazako azy accès amin'le ressources naturelles zay ahoana ny fomba ahafahana hoe hipetraka équitable io zavatra io fa tsy hipetraka ho an'ny administration reny ny pouvoir mampiditra sy mamoaka ao zay mahatonga azy anao corruption satria tady tsara fa raha mitohy izao
zavatra mandroan'ny forêt atsika eto Madagasikara zao dia dans 10 ans 15 ans mety mpisahirana mihitsy tsika manana efa manomboka manana problème na source atao tsika satria l'ossature atsika ny hazon-damosiny Madagasikara zay feno forêt taloha zany efa mangady ady amin'izao fotoana izao. Hatreto aloha raha ny eto amin'ny faritra Boeny manokana tamin'ny alalan'ny tetikasa PRCC, Programme de renforcement des conditions et capacités d'adaptation durable au changement climatique, tetikasa fanamafisana ny takiana sy ny fahafahamanao, fampifanarana maharitra amin'ny fiovan'ny toetrandro no ahafahana manampy ny mponina hiditra amin'ny sehampiariana iray entina misoroka ny fahabitehan'ny ala. Tetikasa izay vatsiany ny vondrona Europeana sy ny BMZ, Ministera Federal ny fiara-miasa, ara-toekarena sy fampandrosoana Almanina. Raha ny antotanisa vokatry ny fihetsiky ny olombelona miakatra 8.4°C isaky ny 10 taona ny maripana amin'ny antonony maneran-tany, izany hoe ioatra ny 1.5°C ny hafanan'ny tany eo anelanelany taona 32 sy 2052. Efa tsy azo iodividina maneran-tany ny fandripahana ny ala, ny fiatraikany fiovan'ny toetrandro. Efa miaina izany isika eto Madagasikara, hena bebe kokoa anefa ireo voka-dratsy ny fiakaran'ny hafanan'ny tany sy ny fiovan'ny toetry ny andro raha toa ka samy manao ezaka avokoa ny rehetra amin'ny fampianana ho 1.5°C ny fiakaran'ny hafanan'ny tany, isan'izany ny fanaofana ny fandripahana ny ala. Antenaina ary fa nitondra fanazavana bebe kokoa antsika ny nanarany ity fandarana ity, azadinoana fa azonao atao ny mijery ity fandarana ity ao amin'ny tranokala tv.cool.mg raha maneho hevitra ao amin'ny page Facebook ny Cool TV FM. Izay koa no marina ny fandarana ao amin'ity androany ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mamy fotoana ho anao manaraka indray. Feno matoa.